Notanterahana androany teny amin'ny fitsarana an-tampony teny anosy ny lanonana ara-pitsarana nametrahana ny mpitsara Olivier Rabienony ho filoha vaovao eo anivon'ny Cour d'appel eto Antananarivo. Ndeha ho jerentsika ary ny fanadidiana. Ny mpitsara Olivier Rabienony no filoha voalohany vaovao eo anivon'ny Cour d'appel eto Antananarivo. Notanterahana androany teny amin'ny fitsarana an-tampony anosy ny lanonana ara-pitsarana nametrahana ity tompony andraikitra vaovao eo anivon'ny fitsarana ity. Anatanteraka ny politika no farita ministera dia ny fitsarana atokisan'ny vahoaka ary manaja ny zon'olombelona no andrasana amin'ny filoha voalohany eo anivon'ny Cour d'appel eto Antananarivo hoy ny ministry ny fitsarana. Fanomasana ny toerana ary rehefa ela amin'ny toerana anankiray a dia somary badenina ozy ny filazan'ny PPCA teo. Kanefa tsy dia hoe izay loatra hoe badenina fa hoe ilaina koa izany le mitondra aina vaovao a, fijery vaovao a an'le olona izay misolo an'le toerana le teo aloha. Tsy hoe tsy nahavita akory ny teo aloha, tena nahavita ary ny nanao izay araka izay azo nataony a amin'ny fametrahana natao hoe tany fandalàna sy ny hoe fitsarana tokisan'ny vahoaka. Fa noho izay toerany fantomasana izay a dia napiditra ny tikatra olona tsy mpiasa tao ihany izy fa batao hoe vaovao indray izany amin'ny andraikitra mahafolo voalohany amin'ny fitsarana anoy izay efa nataony teo aloha ary anatanteraka ireny politika entina anajana ny zon'ny olombelona sy indrindraindrindra ametrahana natao hoe fitsarana atokisan'ny vahoaka sy ry fitsarana atokisan'ireo mpandraharaha mba hisiny ny fampandrosoana eto amin'ny tany sy ny firenena. Mikasika amin'ny fametrahana ny fitsarana amin'ny sahanandraharaha andramena dia laza ministra raha manantena Sonoeline fa miankina tanteraka amin'ny fametrahana ny rafitra andibo fitsarana amin'ny sahanany ady amin'ny kolokolo ny fanatanterahana izany. Tonga nanatrika amin'ny fitaovam-pitsarana tena inoso ny filohan'ny fitsarana avy momba lalam-panondranana teo aloha sy ny amin'izao fotoana izao Honoré Rakotomanana sy Jean-Éric Rakotoarsoa.